Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Atolory an'i Jesosy ny erreur anao tany amin'ny lasa mba hanamboarany ny ho avinao. Izay indray havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Marobe tsika no tsy manam-piadanana, tsy manam-pifaliana satria tsakotsakony nenina vokatry ny zavatra izay natao tany amin'ny lasa tany. Manaraka foana ilay lasa ary manameloka anao foana ny amin'ny fanapahan-kevitra izay niraisinao ka hitanao mihitsy tsy ampy-heverana ilay izy, tsy araka ny tokony ho izy ilay izy. Ao anatin'izany ohatra izao ny hoe ny fanapahan-kevitra ny amin'ny hoe ity olo ity no nalaiko vady. Dia hoy ianao hoe tena tsy nety fa mbola kely loatra, tsy nety ny fanapahan-kevitra ny raisiko fa taitaitra loatra. Dia tsakotsakony nenina ianao aty aoriana satria miseho tokoa ary ilay olana vokatr'izay ilay hoe tsy fahamatorana tamin'ny fanapahan-kevitra izay. Na mety fanapahan-kevitra ihany koa izy tamin'ny hoe ity ny lalam-piofanana izay ho arahako. Dia nitenitenenin'ny olona fotsiny ianao dia ohatrany hoe nanao an'iny dia avy eo aty aoriana lasa ohatrany hoe tsakotsakony nenina, manenina tongotra aman-tanana dia mahita hoe ohatrany tsy mety izany fiainako izany fa tena vokatra ilay fanapahan-kevitra tsy nety, erreur nataoko mihitsy ity. Na koa mety misy zavatra nataonao dia iny zavatra nataonao iny nisy fiatraikany be dia be tamin'ny fiainanao mihitsiny aty aoriana dia tsapanao ilay fiatraikany dia lasa manenina ianao. Manaraka antsika eny izany ny lasa ary vokatr'izay dia lasa tena hoe tsy manam-piadanana mihitsy isika. Matetika ny ataon'ny olona rehefa tratran'izay dia ohatrany hoe te hanarina an'ilay lasa, te handray fanapahan-kevitra vaovao indray. Ary eo ny devoly dia manararoatra mihitsy mampiditra zavatra be dia be izay mbola vao mainka anakorotana ny fiainantsika indray. Anisan'izany zao ohatra hoe aleo misaraka mihitsy fa tsy nety izany ity tany am-piandohana tany. Tokantrano efa vita fanamasinana teo anatrehan'Andriamanitra ohatra. Dia hoe tsy nety mihitsy ka, tsy nety mihitsy ilay tany am-piandohana, tsy nety mihitsy ilay tany am-piandohana. Diso hatrany am-piandohana izahay dia aleo tena misaraka mihitsy. Dia ahoana daholo efa ny zaza efa eo, ny fiainana efa vita, ny trano efa nitsangana dia hoe diso hatrany am-piandohana dia ahoana. Dia izay no anton'ity vidéo ity. Na inona erreur izay nataonao tany amin'ny lasa tany aza manaiko fatoran'izany anio amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tapao izany. Ary tadidiovatra kariva ary havana. Fa raha mijery fotsiny tantaran'i Davida, nanao erreur anie Davida teo amin'ny fiainany. Niaraka tamina vadin'olona izy ary tena hoe diso hatrany am-piandohana mihitsy ny fiarahany tamin'io vehivavy io. Nisy crime, maty mihitsy ny vadin'ilay vehivavy izay izy ny tompony antoka tamin'ny fahafatesan'ilay lehilahy. Kanefa ny dia izao na dia izany aza no fiandohan'ny tantarany tamin'io vehivavy io taty aoriana afaka namboarin'Andriamanitra ihany io fifandraisany zareo. Dia niteraka izy ary niteraka ny Solomona izay lasa mpanjaka malaza teo amin'ny Israely. Izany hoe na dia any anatin'ireny erreur antsika ireny ary dia marina mandrakariva ny tenin'Andriamanitra hoe ny zavatra rehetra miara-miasa asoa izay tia an'Andriamanitra. Ekeo hoe io zany aloha ny situation actuelle, io zany aloha ny zava-misy. Tsy azonao hiverenana intsony ny lasa fa io zava-misy ankehitriny io atolorin'ny tompo io. Reto Andriamanitra ny vokatry ny erreur rehetra izay nataoko. Zao ny zava-misy iainako amin'izao fotoana izao. Mifona aminao mangataka aminao raiso an-tanana ny fiainako. Avelao Jesosy handray an-tanana ny ho avinao fa afaka miasa izy na dia ao anatiny io toe-javatra izay heverinao hoe vokatry ny fahadisoan'olombelona. Indrindray manko misy fanapahan-kevitra izay raisiraisitsika tsy ampy-heverana ilay izy. Dia avy eo tsika manenina hoe tsy tokony nakaty, tsy tokony niasa teto, tsy tokony nanao an'izao, tsy tokony zao fa tadidio. Fa raha mino sika azon'Andriamanitra iasany io toe-javatra io, ninninona toe-javatra misy eo na dia toko zao hoe aneponja aza azon'Andriamanitra iasany izany anehoana ny heriny. Afaka mandray an'io toe-javatra io Andriamanitra dia manamboatra ny fiainanao. Ary izany ny fanantenana lehibe ananantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ninninona fahadisoana tany am-piandohana izany dia averika ny tsy afaka hiverenana fa aoka ny lasa ombany lasa ny ho avy no amboarina. Dia ekeo assume eo ilay izy raiso. Raha misy tokony hibebahana dia hibebahana eo anatrehan'Andriamanitra. Aza vela ho fatorana izany ianao. Manana fanantenana fao amin'i Jesosy dia manana fanantenana tsika. Ny devoly no miteny aminao hoe tsy mety mihitsy io e. Tsy mety tsony io e. Efa tsy izy tsony io e. Efa tokony zao e, zao manome anao torohevitra be dia be izy. Hatraminy hoe asa fisarahana ve sa inona ny torohevitra omeny anao eo fa izao ny avy amin'Andriamanitra dia izao hoe makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mahavesatretana fa izano hanome anareo fitsarana. Ain'Andriamanitra tao ny mandamina ny ho avinao sy ny fiainanao
na dia mikorotana toinona aza vokatra ny fanapa-kevitra izay tsy nety no raisinao tany aloha tany. Io amin'ny tahany amin'izao fotoana izao io vitany manovana io dia ho hitanao tsara fa ny zavatra hita dia ataony ara asa aso izay ity an'Andriamanitra. Fa zaho sy manana hevitra heverana anareo, hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza, hanomenareo fanantenana ny amin'ny farany dia manana fanantenana ry havana. Dia aza mandray décision tsy mety intsony indray. Zao indray dia efa nanao efa tsy nety ilay tany aloha dia mbola handray tsy mety koa amin'izao fa tena mitandrema amin'izay hoe manomboka eto dia izay sitrapon'Andriamanitra amin'izay no ataoko fa tsy ilay décision maha-olombelona maikamaika ohatrany nataoko taloha intsony fa cercle vicieux vao mainka hitombo ny problème anao raha vao tsy ny sitrapon'Andriamanitra no ataontsika mitondra azy. Apetrao amin'ny tompo dia avelao izy nandamina azy fa vitany. An'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Avela anjay antananana awa manjapantitsao sonisahirana bianu fa awambadelatswa au samitujana oyana tunyapanai naike janau ni fabaluna